Betsaka isika malagasy no tia manaingo ny ao an-tokantrano. Izany tokoa mantsy dia azo amantarana ny fomba fiainan'ny olona iray, na koa ny toetra ny fahindrindra ny tantarany. Hita taratra arak'izany fa samy manana ny tiany, ny fombany ary ny safidiny isika eto Madagasikara. Izany indrindra no tanjonay atao anatin'ny fandarana chez moi. Anakaiky anao bebe kokoa. Ampafantatra izay zava-misy momba ny décoration sy ny design ary indrindra hitondra ny anjara birikinay amin'ny fanatsarana ny ao an-tokantranonao. Fanmerabanareo ny an-tokantrano indray izahay atao amin'ny fandarana chez moi. Bienvenue chez moi, anao tonga soa aty aminay. Izay mihitsy ny antony hitondranay anareo ety amin'ity tanana ity izay fantatsika amin'ny hoe lahotina hoe tanana avy n'Antananarivo. Ary tianay no mampafantatra anareo foana fa ny chez moi dia fandarana natokana ho an'ny tontolon'ny décoration na ny design. Dia izany mihitsy ny antony hitondranay anareo ety amin'ity tanana ity androany an, ka dia manasa anareo ary arafinaritra ny fandarana. Antsika eto amin'ilay maison vue royale là, dia ho anareo izay mbola mafitrika dia mbola azo atao ditongotra iny mandalo amin'ilay lalana 416 nareo ilay totohatra lavabe avy any Mahamasina na avy any Analakely miakatra ny faravohitra iny indrindrandrindra moa ho an'zareo avy any Ambanidia dia makany Anjoy izay vao tonga eto amin'ity toerana ity dia tsy ampiandrinareo ela tsony fa andao arintsika hijerena izany toerana mahafinaritra be izany. Ny maison vue royale izany dia niorina tamin'ny taona 2015-2016 teo ny maison vue royale dia tamin'ny décembre janvier 2017 izany izay vao tena nandray any tato amin'ny vue royale. Ny misy anay dia aty amin'ny lalana makaty amin'ny Rova Manjakamiadana dia aty Andohalo Ambatobefantsa moa izany tena filaza azy aty akaiky ny lapan'ny fitsarana taloha dia Zaridainan'Andohalo dia aty amin'ny tendrombohitra be aty misy anay aty amin'ny kolinina ambony be aty. Natao maison vue royale ilay izy satria déjà ilay vue izany no tena nikendrenay tao anatin'ilay vue royale satria raha mahita nareo dia ilay vue aty aminay izany tena vue royale dégagé tsara hita daholo presque taminareo vo aty aminay hiavotoerana mahita ny lakanosy ny rehetrarehetra. Ia hoe mahafinaritra be ilay vue dia natao hoe vue royale. Ity trano ity izany voaingana ny teto fa taloha no efa nisy trano tamin'ity toerana ity dia ilay trano teto taloha izany efa rava dia izay no nambonana anazy ity voaingana vao tamin'ny 2015 fa hatramin'izay izany teto efa nisy trano foana fa tsy vue royale fa hatramin'ny rava. Ilay décoration tsy hoe misy antony manokana fa niainga tamin'ny aingam-panahy ny fitenezany ny inspiration tenezana izany ilay décoration hoe afangaro ny zatra moderna sy ny taloha dia ilay moderna koa nefa tsy hoe moderna be fa misy fangarony ihany amin'ny zatra malagasy izany zavatra moderna sy ny malagasy izany izany hoe avoatra amin'ilay légambre indrindraindrindra izany zatra malagasy vita avy eto an-toerana.
nanengonay an'le chambre sy ny rehetra rehetra. Tsisy antony manokana fa hitanay fotsiny le izy zany hoe tsara mahafinaritra zavatra vita vetaterana vita gasy dia le trano moa zany efa moderna dia izay na nafangarony anazy hoe alao atao tableau malagasy ny azo atao palisandra satria ny fandrindra zany efa hoe sy ny zavatra sasatsasany efa ohatrany hoe manaraka ny avy any ivelany any dia ny tableau sy ny décoration sasany izany atao hoe avy eto toerana vita malagasy ilay izy. Misy chambre anakidimy a atao aminay dia chambre dimy chambre double efatra dia tuine anakiray. Misy restaurant zay any ambony any dia mazaka olo eo amin'ny 40 personnel izy maximum fa zay koa zany manao sakafo an'ny olona mipetraka atao aminay vahiny atao aminay a dia mandroso sakafo maraina zay dia sakafo hariva. Ny conseil hoe omena nga dia raha ohatra hoe ilay izy zany ho an'ny mpizahatany vahiny ny tena nanaovana an'ilay trano dia nanasongadinana an'ilay décoration zany a tsy hoe conseil hoe conseil ihany zany hoe aleo avoatra ilay zavatra vita malagasy a vita eto an-toerana fa betsaka zany zavatra vita eto an-toerana mahafinaritra tsara tarehy sy ohatr'izany manintona andro'ireo mpizahatany zany sa indrindraindrindra moa izay ilay ety amin'ny rova akaiky ny palais de la reine io a dia mba hoe ataony mitovitovy amin'ilay palais de la reine zany ilay haingotrano ato sy hoe asongadana ilay zavatra vita malagasy isy tomana an'ireo vahiny zany a sady ny vahiny ti an'ilay zavatra vita malagasy a satria izy avy any aminy any zany dia hoe zavatra hitany any ihany no hitany eto a fa mba zavatra hafa akoatra ny hitany any amin'zareo. Eto amin'ny lavadrangana ny maison vue royale misy aminao izao fotoana izao dia eto izay dia te hanararoatra nazavanareo misimisy kokoa momba ny fandarana chez moi. Betsaka manko mbola tsy mahafantatra hoe inona tokoa moa izany fandarana chez moi izany dia ho azavainay anareo a ataony atsipriany mihitsy fa anareo rehetra ny tokantrano tena hoe mahafantatra inona ny antony sy ny ity fandarana chez moi ity. Indray mandeha isan-kerinandro no mandeha amin'ny televiziona malagasy ny fandarana chez moi izany hoe azonao arahana isaky ny alarobia amin'ny sivy ora alina. Dia ao anatin'iray volana izany misy fandarana efatra be izao azonao arahana koa. Ao anatin'izany fandarana inefatra isam-bolana izany a dia ny anankiray amin'ireo fandarana efatra ireo dia atokanay a anovana tokantrano iray manontolo a maimaimpoana na toerana anankiray ho anareo izay mpanaraka ny tokantrano. Dia raha liana amin'izany fanovana tokantrano izany na hoe dia afaka manaraka tsy tapaka ny page Facebook izay hitanareo misoratra eo fahita lavitrareo a ary indrindra manaraka tsy tapaka ny fandarana isaky ny alarobia amin'ny sivy ora alina verikany. Ankoatran'izay fanovana tokantrano izay ihany koa dia misy fandarana natokanay tena fampahafantarana fotsiny tontolo ny décoration ny design izay ataonay tahaka an'izao atao amin'ny maison vue royale izao izany hoe mampahafantatra anareo ny tendance izay mety hoe torohevitra azonareo any tokantrano alaina na tsarana ny fanaingonany ao antokantranonareo.
Toe-pikarakarana tanteraka izay ekipa ny chez moi teo aloha teo ny antony mety tsy nahitanareo firy tsony ilay fandarana manova tokantrano maimaimpona iray manontolo fa amin'izao fotoana koa izay dia efa hiverina tsy tapaka miaraka aminareo ilay indray mandeha isam-bolana. Ao anatin'izany nefa ny tanjonay chez moi dia hitondra fanovana ho an'ny tokantranontsika tsirairay avy. Tiana ekipa ny chez moi mantsy ny mamerina ilay fombantsika malagasy tsy hita izay maharatsy azy dia ny fihavanana. Izany indrindra no anentanany anareo ifanampy aminay. Raha toa ka mahaliana anareo izany dia afaka mandefa ireo fanampiana ireo page Facebook fa misy fanampiana ara-tanana na misy tetika asa tianareo proposena aminay dia misokatra ho anareo rehetrarehetra izay atao fandarana chez moi. Tsara mariana manko fa ny vola rehetra izay voangonay ao anatin'ity fandarana ity izay alefanareo dia anaovanay ampiasaina tanteraka amin'ny fanaovana tokantrano. Izay no azona rosonay taminareo tamin'ity fandarana androany ity dia manan-teny izay fa nahaliana anareo tokoa no nahitan'ny Maison Vue Royale dia aza misaraka amin'ny fandarana chez moi, aza misaraka amin'ny TVM ihany koa satria mahafinaritra foana ny fampitafatafa dia amin'ny fotoana manaraka toy izao indray.